Harena an-dranomasina maro toy ny drakaka, ny makamba ary ny trondro izay vokatra fanondrana avokoa no afaka trandrahana amin'ny alalan'ny fiarovana sy fambolena ny honko. Andry ankinan'ny toekarena ho an'ny nosy toa an'i Nosy Be ny ala honko noho izy nosy hodidinin'ny ranomasina. Tao anatin'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny ala honko, zana-kazo honko miisa 100 mahery no novolena tao Nosy Be. Fanadihadian'i Njaka Andriamahery. Maherin'ny 390 hektara ny velaran'ny ala honko maneran'i Madagasikara, raha manana velarana honko mirefy 1500 hektara i Nosy Be manokana. Maro ny tsindry mianjady amin'ireo ala honko ireo ka antony nanaovana hetsika fanentanana ny rehetra amin'ny fiarovana azy. Zava-dehibe ny fiarovana ny ala honko, hoy Ramatoa Minisitra Vina Marie Orléa, satria miaro ny morontsiraka tsy ho kaon'ny ranomasina izy. Toeram-piveloman'ny karazana hazandrano maro isan-karazany toy ny drakaka, ny makamba ary ny trondro ihany koa. Mirefy 2001 hektara ny fambolena honko vita manomboka ny volana janoary 2022 ary mitohy mandavantaona ny fambolena azy. Tanterahina omaly ny fambolena honko miisa 100 amin'ny velaran-tany mirefy 10 hektara tao Dar es Salaam Nosy Be, izay tafiditra indrindra ao anatin'ny fankalazana ny Andro iraisam-pirenena ho an'ny rovoahary ala honko. Zanaka honko miisa 1500 ihany koa no novolena tao amin'ny fokontany Antanamitarana izay toerana fakana tahaka amin'ny famerena ny ala honko ao amin'ny distrikan'i Nosy Be. Ny tenanay manampahefana sy mpitondra fa atsika vahoaka tonga saigny amin'ny maha zava-dehibe ny ala honko izay trano fonenan'ireo haza-drano maro antom-pivelomantsika, ny drakaka, ny makamba, ny lôko, ao misy izy io e, ke tehirizintsika izy io havako aby e, izy koa tsisy izy io tsisy antom-pivelomana koa antsika, izy koa voatahiry izy io miroborobo ny toe-karena manga. Nitarika izao hetsika fanombohana ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny rovoahary ala honko izao Ramatoa Vina Marie Orléa, Minisitry ny Tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy. Mitohy ny 25 sy ny 26 jolay ny fankalazana izany ho an'ny firenena malagasy izay tanterahana any Nosy Be.